tamin'ny fahavalo taonan'ilay tovolahy kely dia bevoaka indray ny mamany. Tsy mahazo hohanina miaraka amin'ny fitondrana voa kanefa ilay fanafody ka tsy maintsy najanona. Dia nanomboka teo verina indray ny olan'ilay tovolahy kely sy ny mamany. Niverina indray ny teny marary, ny fahatezerana diso tafahoatra. Nanjary fiainan'ilay tovolahy kely isan'andro ny kitakita sy ny vazavaza. Lasa niferina ho azy ilay tovolahy kely rehefa hody any amin'ny ray aman-dreny ny faran'ny herinandro. Any am-pianarana izy lasa lasamboron'izany sady lasa tsy dia mifantoka firy. Lasa misy fiantraikany eo amin'ny fianarany ilay mahazo azy any an-trano ka lasa nidina be ny notiny. Gaga sy talanjona na ny mpiantoka na ny asosiasiona hoe ilay tovolahy mahay be teo sanatria ve lasa manao tsy zarizary ny fianarana? Soa ihany fa no niteraka soamantsara ilay mamany dia afaka miverina haninana an'ilay fanafody indray. Dia miverina ny lamandray ny fifandraisan'izy mianaka ary lasa niakatra indray ny notin'ilay tovolahy kely.